Ndao andramana e! Misy Dina a! Misy Sarah a! Tiffany, dia izy Mathieu. Dia zahay a! Food Lovers! Coucou daholo nareo a! Miala tsiny indrindra amin'ny fahatarana. Elaela tsy nanao direct dia efa bonne année kay tsika. Bonne année daholo a! Efa bonne année Direct tsika. tamin'ny fahavoalohany angamba ny Efa androany. faharoa androany. Faharoa androany. Dia androany tsika sady hanao ndao andramanao live no hanao live jeu direct. Zany hoe asiantsika jeu zany ato anatin'ity dia izay manaraka an'ilay direct ihany ny ahazo loka dia antsoy daholo ny namanareo rehetra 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 any fa hanomboka direct tsika. Efa ni-annoncer-nay tao amin'ny page ihany tany anaty story hoe aiza indray ny aventure culinaire antsika androany a. Antsika moa mifandraika amin'ny sakafo foana matetika. Dia ety amin'ny Ankadimbahoaka ety tsika izao a. Aiza ho aiza ary misy anay izao? Ao Aty tsara daholo ve nareo? Ankadimbahoaka misy anay a. Dia tena hoe hanao andavandavanao live mihitsy tsika. Ny zavainay ohatry ny ahoana miaraka amin'ny lendalenda aminay nareo a. Dia raisinao daholo zavatra tenenay eto a fa misy olona roa zany handray anazy loka amin'ny farany. Dia ny anaran'ilay toerana nanaovanay andao andramana androany a dia Mitsoko. Mitsokovy a ny anarany. Coucou daholo. Coucou a. Tena tsisy commentaire tonga mihitsy ato rankizy. Aleo fa Tsy mahita commentaire zay. eo. Dia anombohanay anazy a hoentiny Tiffany sy Mathieu aloha zany nareo manao tour a an'le eto amin'ny Mitsokovy a. Dia avy eo asehonay anareo ny carte a. Dia hanao commande tsika dia hiaraka hanao andao andramana. Dia amin'ny farany tsika hanao an'i Lalao. Ndao ary. Dia détailleko kely zany a Mitsokovy a. Food truck izy a. Dia entinao nareo amin'ny food truck izy a ety Ankadimbahoaka eto amin'ny station Total Energie eto Ankadimbahoaka. Afaka mandeha amin'izay Lolo, afaka mandeha ambany. Ohatran'izao zany ilay izy, food truck ny eto Antananarivo a. Dia Mitsokovy mora hita kely, ity ny galerie Alhambra a. Dia ity ny station Total a. Dia eto no misy ny Mitsokovy. Izy zany a le azo anaovantsika tsakitsaky eto amin'ny station Total Ankadimbahoaka. Dia mora hita kely izy a, ito izao ny galerie Alhambra dia eto no misy anay. Dia ny zavatra ataontsika androany, coucou Entso, coucou Zaraniaina, coucou Diane. Dia ohatran'izao le izy, food truck zany. Dia zareo misokatra latsinainy ka hatramin'ny sabotsy amin'ny 10 sasany ka hatramin'ny 7 hariva, ohatran'izao a. Dia ireo daholo ny contact moa zany a. Dia tantarainay sy Papa Dina eo rehefa avy eo fa Papa Dina afaka tonga dia maka commande dia avy eo tsika on va manger. Ho anareo rehetra ovy lovers ohatranahy zany a, anecdote kely a, zay sy za dia Tiffany sy Mathieu zany tena miondana ovy be. Dia tena hoe zay abazana ovy rehetra tianay daholo. Dia aty zany a ny univers anay hitanay hoe complet, misy frity a. Asehoko anareo a ny karazana zavatra misy ato zany. Misy an'ireo rehetra rehetra ireo dia ny tarifan zareo reto a mora indrindra 500 ariary sauce supplément a, dia misy an'ity bolovy ity. Ity bolovy ity zany a ny tena spécialité anjareo. Dia ohatran'izao. Dia mbola ho andramantsika daholo ireny rehetra rehetra ireny rehefa avy eo a. Dia ankoatran'izay ihany saosy a, afaka maka supplément dia 500 ny saosy a. Misy mayonnaise, misy ketchup, misy sauce fromagère, dia misy américaine. Ao manao coucou ato aloha Tiffany sy Mathieu e. Hanao ndao andramana iny tsika. Ovy. Hanao ndao andramana iny tsika zoky. Zandry. Hanao ndao andramana iny tsika. Noana tsara aloha ve ialahy aloha sa tsy noana fa raha vao tsy noana ialahy dia tsy mety. Noana sa tsy noana? Dia inona izany tianareo hohanina amin'ireo rehetra rehetra ireo? Dia araka izany zany a, ato amin'ny Mitsokovy a, Coucou toutes. manana an'ity ohatran'ny fiche kely ity zareo. Dia efa misy carte eto. Aleo asako anareo le fiche. Ohatr'izao le fiche a. D'accord. Dia tonga ianao a, dia afaka mijery carte aloha. Dia ry zareo a, afaka mi-cocher an'ity na ianao koa afaka mi-cocher an'ilay izy. Dia hitanareo ity misy hoe ohatran'izao haka pack cube fetsy a, dia misy hoe nombre. Ndao a, présenter an'zareo aloha le carte e. Dia avy eo tsika mi-cocher. Saona papa? Coucou Faniry. Coucou daholo a, coucou daholo daholo daholo. Henoina tsara zavatra azavainay eto a. Dia misy loha amin'ny farany. Izany hoe ny concept an'ilay izy zany a, amin'ny maha hoe Mitsokovy azy a, Dia tsika rehefa mihinana anazy a, dia lasa mpitsokovy, lasa mpitsokovy zany tsika satria mafana le izy. Dia tena anisan'ny Zay mihitsy ny concept. Best seller an'zareo ina moa izy teo, papa? Ny zareo zany a, ny best seller an'zareo hoe bolovy. Bolovy. Dia iny no tena spécialité an'zareo ihany koa. Dia ny ohatra Lasa hoe seho anareo t-shirt ito e. an'zareo zao misy hoe na vakina hono na na tsia, dia tsofina ny ovy a rehefa mamay kopatanana. Bien any amin'ny sûr, tsofina ho anareo cola a, fa ny Zay vakina nifety karatra any moa zany anniversaire tena omaly. Ovy lovers. Dia ireo avy ny karazany rehetrarehetra ny zavatra amidin'zareo a, dia ohatrohatr'izao ny tarif. Reto moa zany tarif le efa menu, zany hoe misy hoe simple nature, misy simple gourmande, misy duos nature, dia misy duos gourmande. Dia ty zao andramantsika rehefa avy eo, aka anankiroa amin'ity tsika, dia aka bolovy mazava ho azy. Bolovy zany a, anisan'ny tena spécialité an'zareo a, 1500 ariary fotsiny ny vidiny. Dia misy hoe pack kely, raha hoe pack zany nalainareo a, dia alaivo anie le carte, papa e, lasa aloha aseho anareo. Jery carte ary. Dia manao coucou kely amin'ny bébé ary tsika a, coucou bébé ary. Dia coucou ny ekipany Mitsokovy a. Izy mitsamo reto moa zany a no tena anisan'ny hoe fondateur ve nareo zany? Disons hoe oui, anisan'ny membre fondateur, fa be dia be zay ao anatin'izy ity a, passionné ana. Dia bravo be aloha en tout cas amin'ilay concept, satria zay mihitsy moa zany tedavina eto amintsika, hoe mba concept tsisy mpanao mihitsy. Dia bravo be amin'ilay idée. Merci. Merci. Dia aloha safidy kely zay ary hoe inona ny andramana. Dia reto avy arany a ny carte atao aminay a sy papadiny zoky zany, vous pouvez choisir aussi hein. Moi, je sais déjà. Inona ny zoky ary antoy dia tenenao maman. Pomme frite ary ny lolo. Iza ny la simple? Frite simple, hein. Frite ao fa mihina frite zany tsika, dia azavazavainay sy papadina le carte. Misy carte karazany telo le izy, efatra, efatra. Telo, telo. Misy a ny croquette aloha. Croquette a reo avy. Dia ty le bolovy ny teneniko teo, anisan'ny spécialité an'zareo. Dia misy hoe pack kely a, dia misy a an'ity a pack be ty, na pack kely zany 5000 ariary a, dia pack be a 10 000 ariary. Hitako hoe prix an'zareo zany tena wow be sady mora be. Dia farany a ny pack bobaka, dia ny pack garni box, garni box ohatrohatran'izao. Fanamarihana kely zany a, ny saosy rehetrarehetra atao amin'ny Mitsokovy a, tena sauce fait maison daholo. Dia misy recherche ataon'zareo fa tsy mampiasa sauce industrielle zareo. Hoy izy farasy hoe lazaiko fa nakaty Tamatavy nareo, mazotoa mihinana ovy fa zay avy aty Afaratsio, tena mpitsokovy tena za misy kopatanana ho an'ny mpandeha Faratsio rehetrarehetra. Dia ndao amin'izay arany a. Ny pack faharoa. Ty indray a ny pack misy pack zany a, dia misy ny cute fetsy a, ohatran'izao avy ny ao anatin'ny cute fetsy a, 16 000 ariary ny vidiny. Misy bolovy ao a, misy frite simple gourmand a, misy pack kely a, dia misy a ny jus. Ato indray a misy ny maka maka bolovy roa a, dia frite ray a, dia pack be ray a, dia jus roa, 32 000 ariary. Dia pack trimo be, raha ohatra zany nareo be dia be, dia le pack ny tsara alainy fa tsy voatery hoe le pack koa ny alainy. Dia ty indray a 64 000 ariary, raha ohatra ka hoe famille, fianakaviana sambatra be dia be zany nareo, dia ireo avy ny ao anatiny. Dia farany a misy an'le degany, dia le degany a 45 000 ariary a. Ty indray toy dia le garni box hito rehetra ito a, miaraka amin'ny frite nature gourmande ray. Dia Ankoatran'izay a, farany amin'izay zany ty ny troisième carte an'zareo a, dia ny frite. Ny frite zany no tena spécialité ny eto amin'ny Mitsokovy a. Bien sûr. Dia ny sauce ny anazy a misy personnalisation sady fait maison daholo ny sauce ny a. Dia ankoatran'izay a, fa ny bolovy zany a no création an'zareo. Bolovy. Dia ohatrany efa vonona sady hono ny sakafonay a, fa aseho misy misy bolovy nareo a, ma naturel le. Eh, merci beaucoup. Coucou, coucou daholo a. Dia anandrana an'le ovy amin'izay zany tsika, dia hanao mpitsokovy tsika androany a, zay ny tanjona an'le direct moa zany a. Dia marihana fa zay zao sy hoe fanontaniantaninareo a. Mankaty Ankadimbahoaka zany nareo rehefa hanao commande satria ny amin'ny maha mitsok'ovy azy dia mila hohanina chaud le izy fa tsy hohanina froid, zany hoe tsy afaka miandry dia tsy manantona aty mihitsy zany rehefa hoe hihinana. Dia ho anareo any Tamatave koa misy any Tamatave dia zay. Dia ny jus anjareo misy parfum karazany telo zao no andramantsika androany, manana jus naturel zareo 3000 ariary. Dia hanomboka ndao andramana amin'izay tsika. Coucou Ambinintsoa. Si si, il y a du poulet, du poulet. Zoky, ahoana ny hafatr'indry any abonné antsika? Loulou, noana tsara ve Loulou aloha? Hisakafo tsika a. Dia ty papa. Dia alefa amin'izay zany a, fanasina hono mba omena, aiza ho aiza no misy azy. Eo ampitan'ny galerie Alhambra, aty Ankadimbahoaka no misy anay a, dia misy station zay eto a. Dia ato. Dia misaotra betsaka anareo koa izay manaraka an'ilay mission life-nay a, fa be dia be nareo lasa mitombo be a, dia merci beaucoup. Iny arany a, ilay a. Ty a, wow. Duos gourmande. Duos gourmande. Tena manao, tena manao kosa aloha e. Izahay misokatra 10h30 jusqu'à 19h. D'accord. Du lundi au samedi. Afaka anontaniana lana hafa zahay fa mahay. Tena mora be hono Raha eny ohatra akia izany tsika. mirava dix Mora be 17 akia. heures ianao dia mbola mahatratra aty amin'ny Mitsok'ovy. Ty zany zao a, le duos gourmande anankiroa dia ireo izy ireo a. Dia tsy efa nisy Mathieu angamba mafindra eto. Dia amin'izay akaikikaiky kokoa amin'ny papa sy maman fa ay avato arany e, azafady. Comme ça. Dia ireo avy ny ao anatiny, drasy fa ho andramantsika fa andrasantsika daholo aloha le sakafo rehetra. Oh ouais, to ngeza be le bolovy. Zany eritreritra hoe boule kely bilitika kely ohatr'izany. Merci beaucoup ah. Oh ouais, eh, jerenareo le bolovy. Tsy arakaraky le oh, rehefa mijerenao amin'ny sary le izy dia tena ohatran'ny hoe Dia ny ao anatin'ity bolovy ity hono misy fromage papa. misy fromage a, dia misy pomme de terre, dia misy poulet. Misy poulet. Wow. Ty zao io. Ty aloha papa fa za haka sary s'il te plaît. Asehoko anareo le sakafo a. Ohatr'izao le izy. Ty zany zao a. Sady quantité tena be dia be any le quantité rehefa dinihana. Ty zao, Ay, afaka ty zao na be an'ny tanako a. Dia io le izy. Pardon tanana papa. Le croquette de poulet, hein. Dia sauce piquante papa raha misy tena sakay. Merci, za mihina Ty sakay. a ny jus ohatr'izao ny Aka jus. sary aloha za papa a. Eo aloha ela. Dia ohatr'izay le izy. Fa ho an'izay mpankafy frity aloha tena afa-po ato a. Afa-po mihitsy ny tena betsaka le izy. Raha mijery amin'ilay sary zay tamin'ny vao tonga dia ohatran'ny hoe kelikely le assiette fa tena oh ouais. Dia manao shooting kely moa zany izy. Tsikitsiky Loulou. Regarde maman. Io maman Sarah io manao shooting. Ie, ataontsika ny lalao. Fa hanao dégustation en live aloha tsika andramantsika ireto, tsy maintsy Alao andramantsika aloha kosa andrama ireto dia a. tantarainay anareo. Dia, Sady haka sary ana. Zoky zany. Dia avy eo tsika raikitra ny jeu. Fanontaniana anankiroa, gagnant anankiroa no sarina. Dia hosokafa kely ty mbola misy anankiray a. Ty le croquette de poulet. Ty zany ny croquette de poulet. Aile de poulet anankiefatra. Mbola ho andramana ilay izy Ambinintsoa Arena Rabesalama. Coucou Lydia, coucou Meva Fiti. Oui, Liana. Ah, Liana. Ah, efa efa tonga eto Tana izy zao. Dia jusqu'à 19h30 izy misokatra, jusqu'à 19h. Dia 10h30 izy misokatra maraina. Ahoatra, ndao andra. Andramana zao mihitsy le izy. Tsy ahandry ny Ambinintsoa mihitsy ny andrana. Alao apetraka eto ty. Ndao andramana ary. Ndao andramana. Anandrana an'le ovitsika. Alao a, tsy efa nisy Mathieu nataontsika manandrana ny bolovy voalohany a, miaraka amin'ny papa a. Dia maman film. Ao ary papa a. Aloha. Io a samy Alaivo anie le bolovy zoky zandry. Ty a bolovy. Misy fromage ao anatiny. Oui, c'est très chaud. Ohatr'izao le bolovy a. On ouvre ensemble, hein? Misy- On misy ouvre. panure misy Un, 2, 3. Zao ilay izy a. Hitanareo amin'izao a, misy assaisonnement ilay ovy a, ohatran'ny hoe cutlass version améliorée a, dia misy misy Dia hohanina mafana ilay izy. Misy épices ilay izy, bien assaisonné a, dia misy fromage ao anatiny. Hohanao amin'izay papa fa noana be hono zareo a. Vidin'iny a 1500 ariary ny anankiray. Dia izao ny anao Mathieu azy. Alao Mathieu ny anontaniantsika voalohany. Ahoana ny tsirony Lolo? Milay. Milay? Ahoana ny tsirony Zoky? Milay? Tu peux parler, on t'entend pas? Milay, je vais lâcher maintenant. Ok. Misy an'ilay hoe épice kely ao anatiny a, amin'ny assaisonnement azy ohatran'ny épice-na épice-na ahoana re? Inona moa ilay anaran'ilay sakafo karana ireny piso? 4 épices? Le nampitodika anasio. Kimo, ohatran'ny hoe épice-na kimo. Ah, d'accord, Dia ok. misy poulet ao anatiny a. misy Ka le tsy tafita tamin'ny fiainana hono iny Papadina. Ity a, Papadina koa misahirana. Ity a misy fromage. Jus a, izao ny andramantsika e. Aleo aloha asiantsika jus kely a. Ny jus ato a misy karazany. Ty a jus de tamarin. Tamarin cannelle. Cannelle. Dia ty anankiray ty a. Grenadelle. Grenadelle a, dia ny anankiray a fraise. Pêche. Pêche sa fraise, ndao andramana. Sokafy ary zoky zandry a. N'arrive pas à ouvrir. Tu pouvais ouvrir? On goûte. Asio sauce kely hono. Coucou Judicaël. Henoy tsara a, Mitsokovy ny anaran'le toerana ty izy ty a. Dia aza miala fa misy loka amin'ny farany. Ny Mitsokovy dia manana toerana anankiroa izay misy azy a, ny iray any Tamatave a, ao akaikiny ao ambadiky ny Score a, en face ny Croix Rouge Malagasy, dia ao Bazary Be, ao Toamasina izy a, en face ny Croix Rouge Malagasy eo Bazary Be a, dia aty Antananarivo izy aty Ankadimbahoaka eo amin'ny station Total Energie en face ny Galerie Alhambra. Ao ary mihinana an'ito amin'izay a, tsy efa nisy Mathieu a, le jus andramana le izy. Ahoana ny tsiro? Ahoana ny tsiro zoky? Azafady reto fa mihevina a. Pêche. Et moi, je vais manger laquelle? Bon appétit. Za zany sady maka salatra. Oh, andramako le Maman jus. indray raha asaintsika manandrana. Jerentsika izy manandrana jus. Contre jour ve? Ça va. Ty a, jus de Coucou Fabi. Ah. Oui. Kopatanana ho an'ny JV a. Namany ato. Mitsokovy. Mitsokovy. Ty a, paiso. Ah. Paiso mena. Pêche mena. Tsara be. Tu veux goûter? Andao andramana rojo tolosoa. Milay be. Matavy tsara ilay izy a. Dia ohatran'ny hoe vao mixena vao miova zany ilay ilay paiso. Ty indray a. Courage ho an'izay milendalenda. C'est trop, trop Ty a. bon. Le ty frity ny anarany ty a. Milay be, milay be ty papa. Tsara, inona ty? Garana. Garana. Fa matavy be ilay izy. Ok. Fa mila anarany jus anjareo. Ty a, ny anaran'ity frity a, pack inona moa izy teo? Duo. Duos gourmande. Duos gourmande. Ty zany le iray a, dia ty indray pack duos gourmande. Dia ty indray a, Ye, io. tamarin. Tamarin. Coucou, merci beaucoup Stéphie Rabasson, merci Ia, tamarin. Oniarin, coucou. Merci Lydia. C'est trop bon. Tsara be daholo le jus any. Ty anandramana maman zay. Asaintsika andrama maman Sarah Alao ilay a. dratsy dia zay miara manandrana papa. Ok. Maman fa mifindra. Ilay be aloha le jus a. Antoarany a. Ty a andrama maty. Ty andrama Lolo a, dia ty andrama maman. Tu me pardonnes? Bisous azy. Tokony nahotsana kely hono le jus. Ah, zahay Fitinoela aty amin'ny galerie aty amin'ny Total Dao, Energie mihinana Ankadimbahoaka aty amin'ny Mitsokovy. Tu fais la Food truck. prière d'abord Lolo? Merci beaucoup Vas-y, vite Liliane. fait, et avy eo za. Ingana. Food truck izy ity. Mazoko zao. tsy manao livraison hono zareo. Lydia, efa nanontanianay Lydia fa izy hono mbola tsy manao livraison fa Andramako amin'izay a le duos gourmand. Mbola sarotsarotra be ny gérer an'le frite rehefa atao livraison fa indraindray izy En fait mila mafana le Mila mafana le izy. izy. Dia tsara hoe hohanina aty an-toerana satria le temps ahatongavany any dia lasa mangatsiaka. Dia hihinana frite amin'izay tsika, izany ary ny vrai frite. Nahalalana hoe tsara ny frite iray mikarepoka ny ivelany dia moelleux le ao anatiny. Dia ity le maha gourmande anazy dia misy ohatran'ny tsy haiko na saucisse na mortadelle ity fa ho andramako. Dia misy ohatran'ny pané ito eh. Oui. Ça c'est trop bon les panés. De rien, de rien. Tiens. Le carte zany ao seho kely anareo ihany. Aleo aloha jery maman maman Sarah manao dégustation tsika. Trop be. Mikarepoka be le frite. Tian'zareo le sady hain-jareo. Ohatr'izao. Rova ety amin'ny Ankadimbahoaka izy ity a. Ety Ankadimbahoaka le izy a. Wow. Lasa Dia aloha. le velany a tena croquant. Ety Ankadimbahoaka. Ety Ankadimbahoaka zany le izy a, ety amin'ny Total Energie eo ampitan'ny Galerie à l'Ombre. Dia ohatrinona personne zany rehefa amin'ny ohatr'izao. Ohatran'ity anay ity zao a, duo gourmand. Mora indrindra ato zany a, 1500 ariary le bolovy. Raha bolovy afa tsy mihinana atao a. Ity ny bolovy. Ngeza be le izy. Ngeza be le bolovy. Dia misy fromage eo afovoany. Dia ity zany misy hoe croquette de poulet a. Croquette a, na bolovy a, na pack kely a, na pack be a. Ezaka croquette de poulet sy bobaka. Dia misy sauce. Ity a, andraman'ny papadiny ity raha avy eo fa eo aloha ity a. Décortiquer-ko aminareo tsara le ao anatiny. Ok. Misy an'ity pané ity a. Merci beaucoup Elida. Coucou Ao Sophie. anatiny a, dia efa tranché Tati zareo. Popi. Dia miheno tsara a, fa loazinareo Misy jeu rehefa rehefa eo a. Mahazo bolovy a, ohatran'ity nareo a. Dia premier gagnant, dia le deuxième gagnant a, mahazo a ohatran'ity a. Rehefa avy eo. Dia jus an'zareo araka ilay neneniko teo 3000 ariary a, concentré be. Raha ohatra zany any amin'ny sisin-dalana ireny a, ty efa mahavita jus tsy haiko 5 litres angambany. Fa ny an'zareo tonga dia le vrai a, garana iny pressé-nao. Dia tsara be. Inona jus sotroin'i Lolo? Ato Tamarin ny Stéphanie sa Anjara. pêche? Iny tena tiako. Ty? Dia hanao bouchée anankiray aho ho anareo a. Le sauce tena gourmand be. Tena trop be lesy le frite, tena manao tena manao. Iny. Zany arany a ny duos gourmand. Tena zao zany ny fifaliana indrindra eo amin'ilay fotoana anandramana. Dia hatreto aloha zany tena conseiller-nay be anareo atao amin'ny Mitsokovy a, satria tena hoe hain-jareo le frite, tena anisan'ny frite tsara indrindra. Coucou ny Mathieu. Ah, 500 millilitres ity. Ohatran'le version tavoahangy kely. Merci beaucoup Rajaona Soanja. Coucou Mathieu izy Princia. 1 litre ve le juste 500 500 tavoahangy kely izy ity. Ohatran'ny 75. Oh, courage mandray raha tsy afaka mandray anjara. Dia Merci ty a, Santa sakay, sakay ty papa a. Ah. Sauce, sauce fait maison. Afaka teo dia andramako ve le poulet papa? Alefaso e, alefaso. Ty a, ankoatran'ny frite a, dia manao poulet koa zareo. Menu anie ao amin'ny story anay ao dia jerevo ao a, fa afaka tonga dia maka ty nareo. Moi aussi. Dia tu veux du poulet? Tiens alors, ça c'est pour toi. Moi, je veux ça. Vas-y alors. Lolo aussi tu veux? Tena Vas-y alors. ataony Mathieu mahita mihitsy an'le bolovy. Sophie, tu ouvres. Ny anahy c'est piment zoko zandry a. Tsisy isaorana Lydia, avec plaisir. Tena zay mihitsy moa ny antom-pisianay a. Tena ampitiavana be no mizara no mizaranay dia tena faly zay rehefa ankafizinareo le izy. Le prix an'le frity mampilendalenda Manao be be a. sakay. Ohatran'izao le poulet. Non papa, mba tapahako ty a. Ohatran'izao le poulet a. Ohatr'izao ny ao anatiny, ohatr'izao. Ohatran'izao. Dia manao coucou kely a vetivety any ekipan'ny Afrodite a, izay nanao ny voloko a. Dia coucou anareo rehetra izay manaraka direct zao a. Dia raha misy fanontaniana dia to dia anontanio an'i Dina zao daholo a, fa hanao jeu tsika ao aorianan'ity dégustation dao andramany ity. Oui. Le Zany poulet ao anatiny. le Masaka tsara. Tsara be mihitsy le panure. Frais be le poulet. De le duo teo a, frite duo gourmand ny anaran'le izy teo. Le frite mampilendalenda teo an'izay anta. Le toerana Senisoa ety amin'ny Alhambra, galerie Alhambra a. Tsara be le panure, oui. Prix an'le frite a, ohatrina moa le frite duo? Frite nature 5000 ariary. Ohatrina moa le duo? Le duo gourmand? 14 14 14 000 ariary ny duo gourmande. Io le izy teo. Tsy mivoa dimanche zareo. Merci beaucoup anareo. Dia misokatra folo sasa maraina ka hatramin'ny 7 hariva izy. Izany hoe rehefa le mirava avy miasa iny mbola afaka manenjika. Mbola afaka makaty kely raha mirava amin'ny 5 zany dia Tena manenjika mbola any eto. Tamatave koa. Dia izay, nao amin'izay ary papa. Ok. Dia aleo aloha hitsangana kely izay fa lasa aloha anontany an'i Lolo a. Lolo, tantarao amin'izay inona no tena tian'i lahy tamin'ilay nandraman'i lahy teo? Iza? Trop be fa tsy lany le izy a. Le poulet. Olovy ny tena tia zoky. Ny an'i Zandry inona? Iza ny Lolo? Poulet. Le poulet c'est le Le bolovy ny tena tiany. Ary ny zoky inona ny tena tia zoky? Iza? Ay, ok. Coucou, coucou. Ataovy tonga teo izy Christiane. Coucou Christiane. Dia andraso averiko atoro anareo le toerana. Dia asehoko anareo le tarifa rehetra. Dia hanomboka jeu amin'izay tsika dia mandraisa noty tsara. Eto ivelany eto moa zany a, afaka hipetrapetrahana ohatr'izao a. Dia eto nareo mihinana. Afaka hoe emporter-nareo koa le izy. Fa tsy voatery hoe eto a, afaka anaty tomobile satria izay mahatsara an'ilay eto amin'ny Total zany. Ankadimbahoaka. Dia efa misy flyers ohatr'izao, tsy possible tsy ho hitanareo mihitsy fa to dia jaune jaune ohatr'izao le toerana. Dia izay. Dia ireo reto ny karazana saosy a. Dia ny zavatra mora indrindra ato zany 500. Fa le bolovy zany a, ny anisan'ny tena tsy azo raha tena satria io ny tena best seller an'zareo. Dia ireo daholo a, ny karazany rehetrarehetra. Frite simple zao a, 7000 ariary. Dia raha frite gourmande izy a, 7000 ariary. Dia nefa be dia be le izy. Dia ankoatran'izay a, misy an'le garni box sy le degany. Dia ireo avy a ny tarifa rehetrarehetra. Mora indrindra zany 5000 ariary, dia ny lafo indrindra 45000 ariary. Dia ohatran'izay. Ay, 1500 ariary kay mora indrindra. Dia tadidio daholo ireo fa anisan'ny fanontaniana ao apetrakay a rehefa avy eo a, ireo daholo a, misy simple nature, simple gourmande a, misy duos nature a, duos gourmande a, misy a an'ity big nature ty a, dia misy koa big gourmande. Dia misy bolovy mazava ho azy a, pack kely a, pack be a, pack bobaka, garni box sy pack degany. Izay daholo a izy rehetrarehetra. Dia aty ampitany Alhambra a, ty le galerie Alhambra a, dia juste en face ny eto a no misy a ny Mitsokovy. Dia tonga soa aty amin'ny ovy lovers fa za moa zany tena mankafy ovy be. Hanomboka jeu amin'izay tsika. Hita ve ny commentaire anay? Oui. Coucou Kiki Spa. Fanamarihana kely a, le eto zany a, ny saosy a, tena hoe natao mélange ateto. Fa manana choix-na saosy ianao par rapport amin'ilay izy. Ay, alevo amin'izay le taratasina check-in papa. Ohatr'izao zany le big gourmande. Dia ty a le duos gourmande. Dia ny ao anatiny a misy saucisse a, croquette de poulet a sy fruits de mer. Reo zany a ny ao anatiny. Kay fruits de mer zany le nohaniko teo. Dia ankoatran'izay a, fanamarihana koa zareo a dia manao sakafo sans porc mihitsy. Wow. Mba ho équitable ho an'ny rehetra zany a, dia ny eto amin'ny Mitsokovy a dia sans porc Ovy sy daholo ny poulet. sakafo rehetra rehetra. Fruits de mer a. Na poulet. Saucisse sans porc zany. Ok. Ohatr'izao indray a. Rehefa tonga eto nareo dia mahazo an'ity taratasy ity. Dia mi-cocher ny commande nareo a, dia avy eo a misy total mipoitra eto. Dia ireo daholo le izy. Ity zao le simple a, ity le duos nature, dia ity a big nature frity. Dia misy indray a ny simple gourmande, duos gourmande sy big gourmande. Dia misy a ny poulet kely, poulet be, poulet bobaka, garni box sy pack degany. Arakaraka ny habetsahan'ny fianakaviana sambatra zany a ny cocher-nareo anazy. Dia farany a misy an'le pack cute fetsy a, le pack maka sa le trimobe, arakaraka ny habetsahany foana zany io fa ny anarana mitondra anazy. Trimobe zany ngeza indrindra mazava ho azy, dia cute fetsy ny kely indrindra. Dia ny jus a le nandramanay teo a 3000 ariary. Ny bolovy a tsy maintsy andramana raha mankaty nareo a, dia 1500 ariary vidiny a, dia saosy a 500 ariary. Dia ohatran'izay a zareo a ilay a ndao andramana aty amin'ny Mitsokovy a, hanomboka jeu amin'izay tsika dia hianatra anisa indray zany izay sy papadiny. Coucou Karen Doane, coucou. Ndry zao mety akaikikaiky aty afaka mankaty. Dia hanao jeu amin'izay tsika. Fanontaniana voalohany sary tsika dia ny mahazo Avia azy papa, a. avy eto. Zao. Ty manjary tsy hita elah. Na eo akaikin'ny Matio. Ao ary. Zany a ilay ady. Maheno tsara nareo a. Tena mafy fotsiny papa dia mety. Tena Si, mba afaka ça tu peux manger mon ami. Tena mba afaka aroso kely. Ka manjary tsy hita, fa tsy maninona. Zao ary, ao ary. Oh, déjà Dis-moi livre. c'est toi qui Oui, oui, es je mets à côté des yeux. Zay. Fomba-tanana ho an'i Kevin. Sy tsinjo anniversaire an'i Tsinjo Marc. Dia sady afaka mihinana ihany tsika sy papa manisy. Oui, oui. Manisy tsika zany ataontsika hoe cinquantième Coucou commentaire. Sadik, coucou a Nona Sady a. Mankanesa akia aty a Kadim-bahoaka misy anay a. Dia Mitsokovy ny anarany a. Mora hita kely eo anasako anareo teo. Dia Firy amin'ny commentaire? aiza le téléphone papa? Jereko ty question. Ay, ndraso aloha résumé kely farany arany dia mandray note nareo amin'izay nareo mba tsy tsy miteniteny foana. Ny misy any Mitsokovy a, misy eto Antananarivo a, aty Ankadimbahoaka, eto amin'ny station Total Energie en face ny Alhambra. Réservation sur Dia ny any Toamasina indray a, en face ny Croix Rouge a, eo amin'ny Bazar Be, ao ambadiky ny Score. Zay a, Croix Rouge a, any Bazar Be a, en face ny Croix Rouge a, Bazar Be a, ambadiky ny Score. Zay a. Dia karazana menu rehetrarehetra nandramanay teo a. Misy a frites simple a, dia duos nature. Simple sy duos gourmande, dia misy a ny frites big nature sy gourmande. Dia misy ny bolovy a, izay tena coup de cœur amin'ny Matio. Dia garni box, pack bobaka, dia pack cute fetsy a, imaka a, trimobe a, dia degany. Mora tadidy kely izy e. Trimobe zany ngeza indrindra, dia cute fetsy le kely a, dia maka le eo anelanelany. Dia Ho anareo izay te hanao réservation na oui manana compte FB ry zareo Coucou a. Fanoms. Mitsokovy ny anaran'le compte a. Dia any a, afaka manao Matio réservation sy aty. Matio tô tsy miresaka mihitsy Lolo, ao mba Fa tsy miresaka manao kely aloha. livraison zareo. Ahoana ny hevitra elahy zany mba teneno an'zareo fa elahy tsy miteny mihitsy. Dia tsy zoky aloha e. Ha? Nasirinao sakay nga? Dia hanomboka fanontaniana amin'izay tsika. Ataontsika firy amin'ny commentaire? Hein papa? Firy chiffre betsaka indrindra hain'lah Lolo? Firy chiffre indrindra indrindra betsaka? Deux, Deux ve? trois, quatre, cinq, Lendry eto eto eto. firy? C'est firy? 30. Ataontsika 30e commentaire aloha zany le premier gagnant a. Ndao ary. Ny azy le premier gagnant a dia misy teo papa? Ah, bolovy. Bolovy a, pack na bolovy a, anankiefatra ohatran'ity. Efatra le bolovy ao anatin'ny pack anankiray tsy ohatran'izay. Dia misy soratra hoe plus jus le izy a, milay be le décor. Ok. Ao arany a. Atombotsika zany a. Fanontaniana voalohany. Atao feno tsara ny valim-panontaniana. Anankiroa ny valin'ity fanontaniana voalohany ity. Sao dia omaly ny valiny. Tokony izay mahavaly voalohany fa mahataka fotsiny. Maka tahaka fotsiny. Ao a, dia izao ny règle du jeu a, tsy mahazo mamerimberina be dia be fa iny indray ihany manoratra. Izany hoe rehefa voateny ianao teo dia tsy voavaky intsony ianao rehefa avy eo. Trentième commentaire zany an. Premier gagnant. Oui, Volovy le premier gagnant. Dia ndao arany a commentaire ny fanontaniana voalohany papa trentième commentaire. Aiza no misy ny mitsokovy a eraky Madagasikara? Aiza avy izany misy ny mitsokovy? Dia ataovy mazava tsara le repère sy le toerana. Coucou Oniarim. Trentième commentaire. Trentième commentaire aiza no misy ny mitsokovy? Ankadimbahoaka en face ny Alomba Toamasina. Yes. Miora. Manisa indray zany izay sy papa sy Tiffany sy Mathieu. On peut compter hein. Ah. Zay. Anankiroa ilay izy Entsoa. Elodie. Deux. Atao feno tsara ny phrase. Onipiso. Trois. Manu. Quatre. Angelica. Cinq. Onitina. Six. Aja. Sept. Sarika. Huit. Commerçant en ligne Mourabe. Neuf. Fetsy. Jacqueline. 10. Papa ny afaka mijery ato 10, 11, za concentré ato. Judicaël. 10, 11. Ran Vanial. 12. Kevin. 13. Fatiko meuble. Sofa. 14. Aina Priska. 15. Anja. 16. Fanoms. 17. El Giré. 18. Francia. 19. Miora. 20. Anankiroa sisa. Larissa. 21. Minsoa. 22. Tsiky. 23. Jenika. 24. Lubasoa. 25. Rakotoarison. 26. 4 6. Anana Patricia. 28. Anna Patricia. 27. Atao feno tsara ny fehezanteny rankizy. Priscilla. 28. Roa sisa. Viviane. 29. Ralison Diamondra. 30. Là, on capturé Ralison Diamondra. Bravo Ralison Diamondra. Manasa anao andefa MP ao amin'ny pejy a. Pejy family. Manaraka fanontaniana faharoa sady farany a. Ty zany a ohatran'ity ny azo olona eo. Ohatran'ity a. Duos gourmande. Duos gourmande 14 000 ariary ny vidiny. Ny ao anatiny a misy saucisse, misy croquette de poulet, misy fruits de mer dia mazava ho azy a frites daholo a ny fond le izy. Ohatran'izao dia mikarepoka tsara. Aza misy manohitra mihitsy aloha fa maro fanontaniana faharoa tsika izao. Tapaka ve? Mbola ao daholo ve nareo? Mandefa. Fanontaniana faharoa arany teo dia alefantsika. Anankiefatra mila soratanareo. Tsy maninona na tsy feno ary ny fehezanteny fa mila efatra fotsiny a. Firy amin'ny commentaire indray Tiffany? Aleo izay tian'i Tiffany na ataontsika. Vingtième commentaire a. Ao ary a. Ny fanontaniana dia hoe milazà karazana plat anankiefatra ataon'ny volovy. Menu anankiefatra ataon'ny volovy. Mitsokovy. Ataon'ny mitsokovy. Natorin'ny dina volovy indray. Ataon'ny mitsokovy. Coucou Fahendrena. Azafady. Coucou. Tena kely sisa ny tsy nazahoako. Alefaso aty Jenica fa mbola misy zao a. Vingtième Vingtième commentaire. commentaire milazà menu Efatra. efatra Efatra ataon'ny tamin'ilay miexiste ato amin'ny mitsokovy. mitsokovy. Jenica? Ah ouais? Afaka atao hoe s'il te plaît? Oui, bien sûr. Un. Voaray ve? Rindra. Deux. Manitra. Manitra. Trois. Ny aina. Quatre. Lefaso reto. Beni. Cinq. Ny aiko. Six. Ny Inso. Sept. Tiky. Huit. Katy. Neuf. Judical. 10. Tirzo. 11. Ny aiko. 12. Valisoa. 13. Onimpiso. 14. Raja. 15. Lydia. 16. Rebecca. 17. Fanomsa. 18. Rosy. Aina Priska. 19. Rajaonarison Anja. 20. Rajaonarison Anja no nahazo an'ilay tsy mety capturena ny zay. Arahabaina ianao a Rajaonarison Anja. Dia merci beaucoup anareo a nanaraka mivantana an'ity direct ity a dia Mbola zao tsy indray. tapitra ny lalao. Satria lany datanareo teo dia efa averina ny datanareo dia alefa daholo indray ny téléphone dia sady anarôtra misaotra ny ekipa rehetra moa zany nahatanteraka an'izao direct izao tsika. Akaiky aminareo koa tata. Ao ary, atombokintsika amin'ny Ao a. Airtel. Io a. Atombokintsika amin'ny Airtel. Io ary ny Airtel. Coucou Anja. Coucou. Eto moa zany a dia manentana anareo a ho avy aty amin'ny Mitsokovy. Za tena anecdote kely fa vao omaly mihitsy aho no tena nidina hoe fa manindry mihina frite foana isan'andro. Misy frite bombo voanjo kely zay eo akaikinay fa tiako foana ilay izy satria tia ovy be aho. Dia maika fa nahazo an'ity vrai frite ity aho. Dia dia milay be. En tout cas, manararaotra izay misaotra ny Tokony mba mahazo ny Ny 19. Tsokovy. Ao fa hanao lalao foana ankizy-tsika ry Aina Prisca. Ao fa averintsika ny Misaotra jeu. ny ato amin'ny Tsokovy a, ny amin'ny fatokisana, ny fiaraha-miasa amin'ny TNDS Family a. Misaotra anareo abonné rehetrarehetra koa izay manaraka tsy tapaka ny pejy a. Dia hanome ny tsara sy ny soa anareo foana izahay. Merci Tati Baby. Nahazo zany izy. Manaraka zao papa orange. Orange. Lasa aloha a, ataoko eto amin'ity a. Poulet ity indray satria manao be le mpanirana. Zao. Arahabaina Onipis fa nahazo. Nahazo crédit. Indray aho ny orange a. Za moa me jus kely papa, ilay be, le jus de tamarin mihitsy. Moi aussi, j'avais pas appris. Matavy be le tamarin zareo. Arahabaina iza koa no nahazo? Ao asiana bolofo kely manakina. Iny misy bolofo kely manakina. Bolofo kely manakina. Maman, la voky. Milay be bolofo. Et toi? Voky be Lolo? Mandehandeha. Andraso aloha hanao babaintsika avy eo. Le telma zao papa a, ataontsika eto amin'ity a. Misy be. Io ary ny telma ankizy. Maman, papa, tel. Za koa mba omeo crédit fa hiantso an'i Mitsokovy a. Lydia. Coucou Lydia, Lydia. tonga dia alefa e. Alefaso Lydia. Iny telma. Manisa 10 a, Tiffany sy Mathieu a, dia ajantsika ty telma ty. 10 a, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. Ino fa efa nisy nahazo zay a, le telma. Ao ahany a. Avia zoky sandry a. Avia. Ok, je suis là. Moi, je suis là. Direct. Dia merci Aloha zoky beaucoup. sandry mamarana. Niara ny hafatrareo a ho an'ny abonné atsika. Coucou. Papa tapany. Inona ny hafatrareo amin'ny abonné antsika sy ahoana ny fahitanareo ny andramana antsika mitsokovy androany? On dit coucou papa. Coucou. Inona ny hafatry Lolo? Ao Lolo manao hafatra voalohany. Et moi d'abord. Arahabaina akia Josephie a, nahazo crédit a. Inona ny an'i Lilo? Inona ny hafatry ialahy zany e? Inona ny hafatry ialahy amin'ny zareo? Zay. Maninona le izy ity? Ahoana le izy? Ahoana? Ahoana ny tsirony tantarao an zareo? Tena marina. Ahoana ny tsirony? Any zoky a zao. Inona ny hafatry ndry an'ny abonné antsika? Tsara be daholo le izy. Tsara be daholo le izy. Dia amby aty. Amby aty. Ah, zay zay. Dia le jus inona no tianareo indrindra indray tamin'le jus? Inona no tianareo indrindra? Le fraise sa le tamarin sa le Pêche. Ay, le pêche. Nena le pêche. Nena le fraise. Nena le pêche. Ty ty pêche chérie. Dia ty tamarin. Tamarin. Raha soa antsika rehetra. Merci beaucoup anareo a nanaraka ity direct ity a dia bisous mamy be a. Mirary zoma. Mahafinaritra ho antsika Mahafinaritra dia ho weekend anareo. sady a. Dia andao andramana foana e. Andao andramana foana e. Zany hono. Coucou maîtresse. Ao manao coucou maîtresse any ndreny. Any Lulu zao. Saky nijery ny téléphone. Bye bye daholo a. Bisous be tiana be nareo. Dia merci reto manaraka anay foana. Marasoa. Tahin'i Jesosy. Tahin'i Jesosy hoe Lilou. Tahin'i Jesosy. Any zoky zao. Tahin'i Jesosy.